Mbola tsara tompoko vavy, mbola tsara tompoko lahy. Faly miarahaba andre tonga amin'ny plateau vaovao an-tsarin'ny Valangizitra. Araka ny vaovao azonay farana, hono regninay o dia tapitra ny cyclone zay ny tanànana Ambodiangizitra. Dia nisy solontegnanay moa nalefanay agny hamakafaka sy hanadihady mikasiky raha zegny. Ah, allo, mbola magnano vaovao. Ya, faly miarahaba antsika jiaby zegny tonga eto amin'ny Ambodiangizatra hiaraka ny volagnintsika mikasika ilay cyclone nandalo taketo ny omaly zegny. Eto zahay tonga amin'ny olo araiky ato satria izy zegny tonga niaigny tamin'ny toeragna aty zegny tamin'ny fotoagna nandalovan'ny cyclone teto amin'ny tompon- tampon-tanàgnan'i Ambodiangizatra. De azafady tovo ya, de nagnano akôry zegny fandehan'ny raha ty zegny ny omaly taminareo teto zegny? Ia! Efa mazava foana? Ia! Todika amin'ry. Ia! Voalohany malôha, cyclone tegna nagnadara e! Nandrivondrivotro raha io, fokofoko, izy ka fa avy zay cyclone igny, direct zegny nikela zegny i tôle-n'ny kabone zamanay. Ia! Izy avy teo igny tegna le he! Izy koa ny kabone zamanay efa kômansy nihilankilagna e! Kômansy nagnano fagnahy zahay tamy raha i. Ya, azafady hely tsy manapaka teninao fa anao boka zegny hoe ankoatran'le kabone zamanao zegny, ino zegny le raha hoe ôhatra nagnano akôry zegny le tafotragno nipitrahanandre, ôhatra nagnano akôry zegny tafotragno nipitrahanandre? Ah! I tafotragno nipitrahanay igny ndraiky zegny, izy igny zegny, iny koa zegny efa nifofofofo rivotra igny boka nihilagna baka an-tragnonay malôha an! Izy nihilagna igny nantraiky kapoky tamin'ny kabone zamanay, ke Ke ka fa nagnan'ino malôha kabone zamanay igny ehe. Ya, anao zegny efa nivôlagna hoe mikasika kabone zamanandre zegny, ialantsika zegny mikoragna mikasika hoe kabone zamanandre zegny de resaka hoe rano ndraiky sa fe izy koa fa avy boka zegny hoe raha magnano karaha io nagnano akôry, nisy rano alôha teto sa nagnano akôry? Ya, oa oa, izy koa momba rano ndraiky magnano zegny io, isan'andro ake boka izy erreur-na aketo, navy tamin'ny cyclone araiky ty ehehehe, tegna le niakatra rano e ambony. Izy koa rô raha maloto jiaby tagnatin'ny kabone zamanay kony tegna le ni-deborde e. Ya. Ah, tsy efa nandeha ny rano.